Bijouterie Ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveauté Behoririka Box 3, Antaninarenina ambany Pharmacie Pergola. Nolotra ho anao. Ao a! Moteur! Very lasa loha sa ry zareo no taraiky e? Tsika ny lasa loha ka. Sady mbola ohatry misy antsasak'adiny ange zay zareo vao tokony ho tonga eo e. Hitako zao ange vao amin'ny valo e. Vao ty amin'ny valo sasany fotoana. Zay mbola naka naka marge kely fa i te hanenjika an'le eto eto Nao fa devant. ry Razeral ela be ohatr'izao foana rehefa andrasana. Chut, mbola mivaly izao fa aza maikamaika izany e. Sady le mba mahita paysage izany mahafinaritra rehefa le mba mipetraka eto aloha e. Any aoriana ianao tsy dia tena mahita an'izany loatra. Sady izy io koa mahita tsara tsy mahita tsy dia mahita lalana foulpointe. Zay va haintsika itsy efa zatra mankany. Veloma veloma mihodakondana be. Ah, za tsy mihodakondana mitady zany fa ianao ary raha mifoka sigara. Tsy dia maninona nefa. Fa maninona raha tsy mifoka sigara ato anaty tomobile e? Ty ka eto aho te hifoka, za ve te hifoka sigara dia maninona kosa ary e? Sa ahoana ry zoky? Aa ka zay tsy mahazaka sigara ny olona rehetra rehetra io angaha ozy ianao mahazaka sigara daholo ataovy ary avelona ary na aloha ianao mivoaka sady mbola tsy mandeha zao ka. Za ny ipetrahako eto amin'ny sisiny eto dia anaty mavia mihodakondana amin'ny dada hoa rehefa mba Ah mandeha za tsy iny dia mba mihodakondana amin'ny rotsirotsina. dada zany olona mifoka sigara ato anaty tsy azo ifohana sigara ange ato anatin'ilay tomobile an'olona ato e. Fa maninona e? Fa maninona ahoana fa be dia be ny olona hiditra eo rehefa avy eo dia tsy hahazaka ny fofon-tsigaranao ko vonoy iny sigara iny. Dia mijanona izy rehefa tsy raha tsy hifoka an'ity ahako dia dia aiza zany ny fotoana hifohako an'ity indray? Mba rehefa ohatra hoe mijanona misakafo zao, ianao ange zao afaka mifoka sigara fa mivoaka any ivelany e! Sady sigara mankarary iny ve rangahy dia iny foana no pololorana isan'andro eo Sigara mankarary nahoana fa raha tsy mifoka an'ity aho tsy mividy sigara mihitsy dia mampalahelo ny vady aman-janak'ilay mpivarotra an'itony. Fa ianao angaha mieritreritra hoe ilay mpivarotra raha tsy misy mifoka sigara dia hivarotra sigara izy? Sa izy heverinao fa olona tsisy saina? Ka tsisy mividy ilay sigara nefa sigara alainy ao an-tsena dia ny ny orinasa mpanao an'itony manjary maty antoka. Sao ry zoky? Aa vonoy ilay sigara. Mba mba afaka teneninao ve hoe mba vonoy ilay sigara fa tena tsy mety mihitsy za zao efa Zoky indray ve efa no mitady tenenao? hikohaka Zay mbola. nge aza mibandy e, zoky indray ve no asainao hiteny? Aa ataoko aloha tsy hiteny marina fa tena marina ny anazy e. Ino? Oka tena vonoina le sigara e. Zay. Ianao Oka manko vonoina. mafy loha be rehefa Hitanao, tenenina. za koa nge mifoka sigara e. Dia maninona? Dia Za rehefa mifoka sigara vao iny. rehefa mifoka sigara tsy eo imason'olona ohatr'izao satria hitanao afaka mivoaka aty ivelany ary vao hisofoka avy eo. Zay. Sady ianao zao mifoka sigara ataonao any an, mivoaka mitsoka ny rivotra miverina mankaty indray Tsy le momba anazy fa tena le marina sigaranao. mihitsy ny anazy tena tsy mahasalama izy. Tsika nefa zatra an'ilay izy a, dia izy mety tsy zatra nefa dia hitanao. Zany mihitsy. Sady mbola misy an'ilay olona mbola maromaro koa nge. Ie. Sady misy Vonoina ankizy, sigara e. mbola misy ankizy hiaraka amintsika. Na vonoy ilay sigara na ianao avoaka any an-tokotany. Ianao koa Zay zany tsotra mba ianao indrindra. ndray mba ena tena Ah tena marina hoa zany, tena mihinana tena mifoka mihitsy ako, za ako tena malany tena fa iray paquet isan'andro fa manaja olona aloha amizao. Zay. Azonao le izy e? Azafady aloha e, avy eo miondakondana am papa a. Raràna ny fifohana sigara amin'ny toerana tsy voatokana ho amin'izany, hajao ny mpiara-belona aminao. Coupé! Dans la boîte. Mety iny e! Mety iny, ok. Ok.